tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Izaho no vonjony vahoakako hoy ny Tompo, na ino manjo azy ka iantsoany ahy, dia iaino azy ireo aho, ary izaho ho tompony mandrakizay. Isoragna tranatrana antsika mianakavy izay magnaraka tsy tapaka, misafidy manokana an'ity radio mamintsika ity. Arabaigna antsika tratran'ity alahady fa 12 tsotra mandavantaogno agnatin'ny taogno liturjika antsika zay fandaligna ampinoagna ho antsika izay. Ka mazan'ny eglizy loha hevitra aratsika dia ny hoe ny fihevitran'Andriamanitra tsy fihevitrintsika. Matetika atsika no diso zegny fihevitra zegny. Matetika ilay eritreritry raha eritreretintsika zay zavatra tiantsika igny no apetaka atsika amin'Andriamanitra, magnametsiny izy atsika fa izy Andriamanitra eo mandrakariva miay mitantagna mitsimbigny magnamia fahasoavagna magnamia fahasalamagna antsika jiaby. Ndao regny antsika ary ny tenin'Andriamanitra telo arosiny eglizy ho antsika amin'ny ity alahady ity. Arahy ny toriteny sy fampianarana archevêque Ray Amandreny. Boky izay ampaminany mitadiavan'ny Tompo dia ny mbola mety ho hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy hiala amin'ny lalany ary ny meloka amin'ny heviny, ka iverina amin'ny Tompo izy dia hamindrany fo, dia amin'Andriamanitra fa mamela malalaka izy, fa ny fievitro tsy fievitrareo ary ny lalanareo tsy mba lalako, teny mariny Tompo. Tahaka ny hahavon'ny lanitra noho ny tany no hahavon'ny fievitro noho ny fievitrareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isorana ny Andriamanitra. Diamanto
Misifeta, Elisana Kamanda Karibeno, Isanami Sanandro Vaki, Arituga Izera Nerarano, I'm gonna to Misifeta, I'm gonna to Misifeta. Hey, Basie, Tumpula Yavuninda, Aranaja Uderana, Itaretina Besana, Aranaja Kuri, Idarana Kaman Semifani, Amanakuni Asanau. Today to Risi Ankalas, Amrewa Sanamayeri, Amrewa Sanamayeri. Evuna ito se mavira pirata, Eliene Sanama Kakalota, Iatara Punone, Nebefus, Yamara Sutarukana, Muniasini Famarinana, Eubina Janetani, Eubina Janetani. Istupu fitava da fangurana, Fangurana Kidesha, Tene Sarapunya, Fangurana Maniasani. Yasana Retani, Aukisatana Ritumpo, Nipivava Kamnau, Aukasami Yugenawo, Funina Ipanzakana, Etina Geure Saine. Any asana mayeri ready to the Utenende. Oh, Father, to the Lami asana mayeri. Fulina Kamadaza Patakana Yetinao. Fanelon Fatakana Denaka Sifeta. Unifana Bana, Wantana Rifadiga. In Marnam Tenireta Istumpo. Arituma tukiam nasanireta, Istum Emanua Nasireta Lavo, Arituma Putaka Sereta Mitanulka. Everyone come down if it's a little too low. Fatulura Nasakava, Dola Isireo, Emanuka Cantana Noena Murafu, Kamamu Sabatu Sereta Mananaila. Namdala nireta istumpo, Arde famita pumanya sanireta, Fani tumpuya wanila nirezani ansuase, Elironi ansuase amkiti putukua, Ema marisa iliro makautazize, Simiani tarana ni mamuti azirewo, Earuva listumpu sereta piaze, Scusa che arriva la fugua, occhi tu fiderana nistum sani babako, non bel una reta o che giubini anarane, en soranane narane, Antona si feta, poi soranane hai bevitis fangurana, sinisana tale sulimato che si mi vazia. Alisani fidina zikufiluwe sipamunze Ifana esepanana nilele ketane Ayo, oh Ande ane Jesus alakaulalo Kamisacha Nana Jesus alakaulalo Kamisacha Jesus alakaulalo Kamisacha Jesus alakaulalo Kamisacha. Taratasin Masdapul Apostoli ho an'ny kristianiny tany Filipo. Ry kristianiny avagna ho membonahitra amin'ny tegnako i Kristy na velogno aho na maty. Satria raha ny amiko dia Kristy no avelomako ary ny fahafatesagna no azahoako tombony. Raha mbola velogno amin'ny nofo anefa aho dia ho fahavokarany asako zany ka tsy hitako izay ho fidiko fa sanganehagna eo agnelagnelanizy roa aho. Ny andeha ho agny amin'ny Kristy moa iriko sy tsara lavitry nefa ny toetra amin'ny nofo kosa
no ilaigna kokoa noho ny aminareo fa izao ihany manaova fitondrantegna mendriky ny evanjely ianareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo isoragna ny Andriamanitra. Amen, alléluia. Jésus nous envoie, chantons l'alléluia. Dieu est notre joie, bondissez de joie. Voici le Sauveur, amen, alléluia. Ouvrons notre cœur. Ombatsika mianakavany ny Tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evanjely masina soratany Masinda Matio, voninahitra ny ho anao ry Tompo. Tam'izany andro zany Jesosy nilaza ty fanoaragna ty tamin'ny mpianany nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy tompo-tragno izay nivoaka maraina koa hanakarama-piasa ho an'ny tanimbolobony. Ary rehefa nifanaiky tam-piasa izy fa dine iray avy isan'andro ny karamany dia nasainy nankany amin'ny tanimbolony izy ireo. Ary nivoaka izy tamin'ny ora fahatelo dia nahita piasa nidonanam-poana teny an-kianja ka hoy izy: andeha koa ianareo mankany amin'ny tanimboloboko fa omeko anareo izay antonony. Dia nankany izy ireo. Ary nivoaka indray izy tamin'ny ora fahaenina sy fahasivy ka nanao toraka izany koa. Ary dia nivoaka koa izy tamin'ny ora faha-raika ambin'ny folo ka nahita piasa hafa nijanonam-poana dia hoy izy tamin'izy ireo: nahoana ianareo no midonanam-poana eto mandritra ny andro? Hoy izy ireo taminy: satria tsy nisy nanakaramanay. Dia hoy izy: andeha koa ianareo mankany amin'ny tanimboloboko. Ary no nariva ny andro dia hoy ilay tompon'ny tanimboloboko tamin'ny mpitandrina ny fanagnany: antsoy ny mpiasa ary omeo ny karamany aseseo avy aty amin'ny farany ka hatrany amin'ny voalohany. Dia nanatona zay nilatsaka tamin'ny ora faha-raika ambin'ny folo ka samy nahazo dine iray misesy avy. Fa no nanatona kosa ny voalohany dia nagnantegna hazo bebe kokoa kanjo dine iray misesy avy ihany koa no azony. Teo ampandraisana izany izy dia nimonomonina tamin'ny tompo-tragno nagnano hoe tsy niasa afa-tsy ady fampataranandro iray monja ireto farany reto kanefa nampitovenao aminay izay niaritra ny asa saragna sy ny hainandro nandritra ny andro. Dia izao no navaly ny Tompo ny anankiray tamin'izy ireo: ry sakaiza, tsy manao zavatra tsy marigna aminao aho, moa tsy dine iray va no nifanekeko taminao? Alao ny anao dia mandehana, fa tieko ny manome ilay farany toraky ny anao koa. Tsy mahazo manao zay tieko amin'ny fanagnako va aho? Sa ratsy ny masonao satria tsara aho? Dia toy izany koa izy Jesosy tamin'ny mpianany: ny farany ho voalohany ary ny voalohany ho farany. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy. Kristianina ava malala amin'izao alahady 20 mandavataona, alahady mialohan'ny farana volana septambra, dia sainy eglizy ibanjina manokana ny anjara toerany laika eo anivon'ny fiainana andavanandro isika. Ansoina hoe andro ny laika. Amin'ny alahady ho avy zao moa ny tena natanterana azy. Ary ao anatin'izao volana zay nanasan'ny Papa sika voalohany ivavaka ho an'ny tontolo iainana ny tranoben'Andriamanitra, ka engane mba araky ny afatra ny Papa anana an'izay fiovam-penitra mahery vaika ao am-po zay sika, fa indrindra amin'ny fifandraisasika amin'ny zavaboary, ka toy zay anapotika isika dia ivelona ny vocation sika hatramin'ny voalohany, dia ny karakara sy ny kolokolo an'ity zavaboary tranoben'Andriamanitra ity, ka amin'izay ny zavaboary tranoben'Andriamanitra amokatra be
ho ansika ka tonga sika anana fivelarana marina eo amin'ny fiainansika andavanandro ary ahitasika ny tena fivelarany mahaolona sy ny olona manontolo ary zay ny afatrafatra ny papa tia no sapasika amin'izao volana ny lohataona ny fahariana no antsony azy izany hoe ahafahantsika tokoa mametraka an'izay pastoraly ny diocese mainso zay ny tinambara dia tena anjara toerany laika tokoa io fanirana ka tonga atsika EOV missionnaire tokoa vita batemika iraina marina andro ny laika ny andro rehetra fa tia ny eglizy ary ho sapasika bebe koa zay anjara toerana zay ary mifanaraka amin'izay afatra ny papa izay mba hatonga atsika araky nilazaisika teo ho EOV missionnaire vita batemy ka iraina ho tabernakla velona zany hoe ahitana fa tena Kristy mpiarabelona amin'ny olona tokoa isika zare ihany koa ny manamarika fa ny laika amin'ny arak'izay anso anaran'izay dia ireo miaina eo anivon'izao tontolo zao zany hoe amin'ny alalan'ny fiainany no anambarany ny vaovao mahafaly ka hitondrany ny toe-panahy maha-kristiana araky ny vavaka ataosika amin'ny rehefa mivavaka momba ny fiantson'Andriamanitra isika ka ahatonga ny zay hoe fahazavana sy fanasiny tany eo anivon'ny mpiarabelona zay ary de zay no antenaitsika tokoa ary fa indrindra moa asika zay miatrika an'izao ady sarotra izao korontana virus ary io korontana io zany de anjarasika ny sy maintsy mampirindra azy mba hiala amin'izay korontana izay fa mba hipetraka amin'ny lamina araky ny vocation nanirahan'Andriamanitra azy isika ka mivavaka ary isika androany ivelomany laika sy manangy rehetra an'izay vocation zay ary ampitrotra marina tokoa ny finoana sy ny fiainana andavanandro ka ao anatin'ny tolagna tokotelo araky ny anjara toerany tsirairay avy ary ao anatin'ny fifasamihafana ary ao anatin'ny fifamenona no ivelomana an'izay eglizy ary eglizy olona velona manorina ETA eglizy tranoben'Andriamanitra ka am'izay de tena loharano ny fahariana tokoa ary de zay no antenaitsika vokatry nyzao fanjava sacerdotaly zay iainany pretra zao ka hoisy lay départ vaovao vokatry ny asan'ny fanahy masina ka zary tena pentecote vaovao tokoa ka isika lahika no azo lazaina fa fo mamelona an'izay tolagna zay ho isika ny pretra ny loha ny religieuse ny avokavoka ka ny fo no tena motera zay ampirisika ny olona hiatrika an'izay tena départ vaovao zay ka hitondra ny tabernakla velona eo amin'ny mpiarabelona miandry atsika vita batemy ary izao rehetra izao ary indrindra izao tontolo zao zay no ty korontana virus ty dia very repère ary very ny ireo sotoavina maro ny very fanahy mbola velona ary dia sy mahalala isony ahoana ny tokony atao sy mahagaga moa izany fa ny korotaniny ty coronavirus ty ny fiainatsika fa isika vita batemy kosa manana ny Kristy sambatra isika manana azy iraina arsika amahalaika sika izay izara any Kristy eo anivon'ny mpiarabelona zay ny maha Kristy mpiarabelona amin'ny olona sika vita batemy zay ny maha EOV missionnaire isika matetika aho no milaza amitsika
fa sy misy kisendrasendra ao amin'Andriamanitra fa asehony amintsika ny sitrapony amin'ny alalan'ny teniny araky ny fandaharana liturgika amin'izao lahady 520 mandavataona zao de marina tsy misy tenin'Andriamanitra manokana fa natokana ho an'ny rehetra ny tenin'Andriamanitra fa kosa ny evanjely androany fandrindra ny fanoarana ataon'i Jesoa de mampisongadina toetra anankiray zay mahatonga antsika tokoa an'izay hoe laïka eo ve missionnaire ka zary tabernacle sy inona izany fa sy mahazo mipetrapetra-pona isika sy mahazo mijanonjanona foana isika fa sy maintsy miasa ary ny asa no anehoan'ny laïka eo amin'ny fiainana andavanandro eo anivon'izao tontolo izao ny batemy ao aminy takin'ny mahalaïka ny laïka zany ny hoe Kristy mpiarabelona amin'olona ny maha-Ehove azy ka amin'ny alalan'ny asany amin'ny alalan'ny fiainany no anehoany an'izay ary zay ny votoaty ny fanoarana ataon'i Jesoa androany amin'ny evanjely ary tiany ny eglizy ho sapasika amin'izao alahady 520 mandavataona ny fampianarana voalohany ambaran'i Jesoa amintsika dia ny mba ho izy no voalohany amin'izay rehetra ataosika izy zany no loha laharana amin'ny fiainatsika ka izy ny repère ka noho izany amin'ny raha tiasika hiverina amin'ny tena filaminana marina isika andresany ty korontana virus ty dia aoka izy no apetrasika eo anivon'ny fiainatsika ka miasa araky ny sitrak'Andriamanitra isika io le averimberitsika matetika hoe raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia Andriamanitra anao ny asa sika ary zay ny votoatim-pampianarana voalohany tia ny eglizy ho sapasika amin'izao lahady 520 izao asaina hiasa isika ampamokatra an'izay batemy zany hoe ny talenta sika tsirairay avy ary sy misy lera izay fa asika no miatrika an'izay famokarana ny talenta omen'Andriamanitra sika zay ary izao fanombohan'ny tao-pikatrona départ vaovao izao no anatanterahasika hikatroka sika mba ho fifandraisana vaovao araky ny voalaza sika teo vokatry ny conviction zany hoe i Kristy ka mahatonga sika ho kristianina ho eve missionnaire no eo anivon'ny fiainansika ka amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no aintsika manatanteraka ny fiainansika ka amin'izay ny fifandraisana amin'ny tontolo iainana indrindra amin'ny alalany ny diocèse maiso sy ireo voamieran'asa mifanaraka aminy dia anampy asika amin'izay fifandraisana vaovao amin'ny tontolo iainansika zay amin'izay zavaboary zay ka zavaboary voakolokolo ka mamokatra no entintsika eo amin'ny fiainatsika ary zay ny dikany eukaristia zay ankalazaisika ka izay indrindrary aoka ny eglizy kely fianakaviana tsirairay ny eglizy fiombonana eglizy fototra eglizy iraka de samy ametraka tsara tokoa io diocèse maiso io ka amin'izay ho hitasika fa ireo sajoa enina fenosika dia manambara an'izay isika eo ve missionnaire vita batemika iraina tabernakla velona miasa mampamokatra an'izay batemisika izay ka ampisy fivelarana ny fanjakan'Andriamanitra ny fanahoarana ataon'i Jesoa dia fampianarana faharoa mampisongadina koa fa sy misy ora na fotoana fa isika miankina amin'ny fahavonona sika irosy lalindalina koa ary zay le départ vaovao ampamokatra ny fiainansika ary tiany Jesoa sapasika fa mifameno ireo fanomezan'Andriamanitra ho asika fa sy misy hoe zao sy zao ary ireo fahasamihafana dia rena hoentsika eo amin'ny fiainansika ka ny zavatra kasainy ny
Jesoa amin'io fanoarana io zany dia isika manamasina ny fiainansika ary zay ny laika manamasina ny fiainansika eo amin'ny fiainansika andavanandro ka ampitrotra ny fiainana sy ny finoana ary manana modely sy bevavaka isika dia ry Victoire Somanarivo ary Lucien Botovoasoa. Ny fampianarana faharoa de ty sy misy tambiny sy misy karama no tiany Jesosy sapa amin'io fanoarana io fa isika miasa ary rehefa miasa isika dia mamokatra ary zay mamokatra izay no fahasoavana ho asika ary zay indrindra no andrasana amintsika amin'izao lohataona ny fiarina arak'izay afatry ny papa amintsika araky zay lazaisika diocèse maitso tsy hoe niandry ny afatry ny papa isika izany amin'izay fiovampenitra mahery-vaika ao am-posika izay ary entiny izao départ vaovao izao ka pentecote vaovao amin'ny asa ataosika ka any amin'ny voamieran'asa indrindra no anehoasika an'izay fiovampenitra mahery-vaika ilay changement radical amin'ny fifandraisana amin'ny zavaboary sy ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina ary ny fifandraisana eo amin'ny tontolo-pinoana ka izay indrindra aokary ny ataosika dia manambara an'izay maha-EEV missionnaire asika izay zany hoe miezaka isika manao ny asan'Andriamanitra ka Andriamanitra anao ny asa asika ary zay midika ny famenoana an'ireo sajoa enina fanatanterana an'izay hoe manao ny asan'Andriamanitra ka Andriamanitra manao ny asa asika ka izay indrindra re kristianina havana matoy isika sy mamokatra matoy tonga izao korontana izao de satria sy araky ny hevitr'Andriamanitra no anatanterasika ny asa asika io no mahatonga ny lohevitra amin'izao alahady 520 mandavataona izao sy ny fihevitrako sy fihevitrareo zany hoe matetika isika ary io no matetika mahatonga ny korontana ary matetika ny sy mampamokatra ny asa asika de satria araky ny hevitry ny zao tontolo zao araky ny logika n'izao tontolo izao loatra no entsika manatanteraka ny asa sika fa sy araky ny hevitr'Andriamanitra ka izay indrindra raha tisika ary ho départ vaovao ary hiala izao korontana virus izao de oka araky ny hevitr'Andriamanitra araky ny logika n'Andriamanitra no entsika manao ny asan'Andriamanitra inona moa ny dikan'izay fa ireo famenoana ny sazoa enina ao anatin'ny fahamarinana ao anatin'izay fifankatiavana ao anatin'ny fifampisiminana ao anatin'ny fanompona ao anatin'ny fahafoizana ary ao anatin'ny fivavahana mifikitra tokoa amin'izay hoe kristianina mivavaka raha maneraka ansika tokoa ary Andriamanitra ka manasa sika hiasa na amin'ny fotoana fahafiry na amin'ny fotoana fahafiry zany hoe sy misy fetra ny tiany ambara de isika araky ny averiberisika teo anao ny asany raha isika ny manao ny asany de izy anao ny asa sika araky ny afan'ny Isaia mpaminany amin'ny vakiteny voalohany tokoa re kristianina havana aoka isika ary zay ny tiako amaranana ny fampianarana amin'izao alahady 520 izao ahay anararoatra izao fotoana izao ahay ivelona an'izay vocation sika izay raha pretra ianao de mivelona ny vocation mahapretra raha eveka ianao mivelona ny vocation mahapretra raha mpivady ianao raha raim-pianakaviana ianao raha renim-pianakaviana aoka ivelona an'izay vocationao izay ary dia izay ny tiany ny eglizy ho sapasika koa zany eo amin'ny fanatanterahana ny asa anerahana sika ka aoka ao anatin'izay vocation sika izay sika mivelona an'izay afatr'Andriamanitra izay ary zay ny dikan'izay fiovampenitra mahery-vaika changement radical tian'ny papa ivelomasika amin'izao lohataona fiarina izao ary izay ny afatra izay ampaminany raha milaza izy hoe
miantsoa an'Andriamanitra dia ny mbola akaiky izy aoka ny rasy fanahy hiala amin'ny lalany ary ny meloka amin'ny heviny ka hiverina amin'ny tompo dia amindrany fo izany hoe hiavao isika anao lay départ vaovao ka izay indrindra kristianina havana araroty izao fotoana izao elasika amin'ireo toetra rasy izay manapotika ny fiainansika ary dia hitasika amin'izao arety mandoza izao korontana virus izao ka raha miala amin'ny korontana isika ka mametraka tsara an'izay lamina tian'Andriamanitra araka ny afatra efa naverimberisika teo dia ho taranaka mamokatra isika mamokatra voasara ka ho taranaka manorina eglizy tranoben'Andriamanitra anjakany ny fifandraisana vaovao amin'ny zavaboary fifandraisana vaovao amin'ny sika mpiarabelona ka ahitasika ny tena fivelarana maolona sy ny olona manontolo fifandraisana vaovao amin'Andriamanitra loharano sy fototra ny fiainansika ka amin'izay miezaka tokoa isika mameno ireo sazoa enina anambarasika an'izay fiovana zay ary zay ny tiany masindahy Paoly ao amin'ny taratasy ho an'ny Filipianina raha mananatra asika tokoa izy ka ho izy aoka omemboninahitra amin'ny tenansika izy Jesoa navelona namaty satria ho asika i Kristy ny fivelomana ho asika ary zay ny dikany hoe kristianina aho eo ve missionnaire aho iraina ho tabernakla velona zany hoe ny ataosika rehetrarehetra dia ho fanomeza amboninahitra an'Andriamanitra ry Jesosy tompo milaza miara-mahita fa visy ny mpiasa eo amin'ny sanao ka izay indrindra tsy misahatra izay ny mivavaka mba nyranao mpiasa eo amin'ny sanao mpiasa vonina anompo anasoa ny hafa ka isimbana sy ivelona an'izay iraka izay engany ny fahasoavanao sy ny fananao masina ankaheran'ireo izay miasa amin'ny toerana zay tena sarotra ampio izy ireo Jesosy Kristy zokinay engany ny asa ataonay mba hamokatra tokoa araky ny sitrakao ary sy okivy zahay eo am-panatanterahana zany asa zany fa vonina mandrakariva anatanteraka azy noho ny fankahirezanao noho ny fahasoavanao ampio zahay anao ny asan'Andriamanitra ka amin'izay Andriamanitra ray anao ny asanay na dia sy mendrika zahay Masiny Maria reninay eo ianao no mahay nandray ny sitrapon'Andriamanitra ary nanatanteraka azy maro ny fakapanahy ka ampio zahay andresy azy reny ampio zahay anao mandrakariva ny asan'Andriamanitra dia ny fifanasoavana ao anatin'ny fifampisimbinana ary ny fahamarinana ampio izahay hoe ve missionnaire vita batemy ka iraina ho tabernakla velona ho laika vita batemy entany ny finoana ka mamelona tokoa ny tolagna ka ho fo mitondra ny famindraponao amin'ny mpiarabelona tokoa ny izahay narandray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka
fa olo raika tokoatran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Faniry. À toi le roi invisible, à toi Dieu seul.